Oay! Fa iza ianao e? Izaho ilay Andriamanitra nahary an'izao tontolo izao. Tonga aho, hihaino ny fitarainan'ny zanak'olombelona. Tena efa ela izahay mitsam naniry hahita anao mivantana. Soa ianao fa tonga ihany. Ka lazao amiko ary, inona ny nofinofinao, inona no tianareo hangatahana? Tantarao ny vetsovetsom-ponareo, fa zanjio amin'ny mahita anà mivantana. Haiko fa mamaly vavaka ianao dia hivavaka ho an'ny ankiziko ah. Ngamba hainao tsara koa hoe izy iny tena ankafiziko ah. Ka raha vao mitady hampirafy izy fa tsy maty ohatra fakam-panahy. Ataovy jamba ny masony dia amin'izay tsy mahita ankoatra anah. Ray ô, iny bika sendriny iny koa kanto loatra. Tsara ny zava-boarinao dia midera foana sy misaotra. Saingy kosa zao, araho maso ny lalana alehany dia vao hitanao miaraka amin'ny bandy hafa ndatso avaratra ny tarehany. Rehefa le zay mi-connecte. Isan-kariva ao anaty FB. Tsy haiko hoe inona ny antony f'ela be izy mamaly MP. Zaho tsy de rarahiny ka raha le rafiko indray valiany. Mba mangataka mafy aminao aho mba ataovy very iny phone an'iny. Sarobidy ny fitiavanay saingy ny olombelona mora mivadika. Tsy hangataka vola sy harena fa aza atao mampirafy ny vadiko. Ray ô! Aza atao mampirafy ny vadiko. Tsy hangataka vola sy harena fa aza atao mampirafy ny vadiko. Mba hafa koa izany fitarainana ingahy zany. Azo raisina izany fa tsy mitombina. Na za ara tsy mahalala hoe hivavaka ve ianao sa hanozona? Tena mpanomponao mafatra-po tokoa aho. Mba miangavy re! Tena mpamaly vavaka tokoa aho rehefa mino ahy fa ty anao ty tena hafahafa ry anaka. Aza mba atao an'io moa e. Haiko ianao fa be fitiavana sady mpamaly vavaka. F'iny ankiziko iny tiako mba ho ahy re. Mba miangavy mora eo ianao mpiamina anay. Alevo mody any aminao zay tsy maty ohatra fankam-panahy. Efa voalahatra avokoa ny fiainan'ny zanak'olombelona, ary amin'ny andro tsy ampoizinareo, dia ho avy Tompo mpangalatra aho. Ary ny anao mba inona? Efa tsisy miafina aminao anie ny amiko rehetra e. Ny histoire-ko efa hainao tsara, fitiavana engalarina. Ohatr'izao raha ny ara-tantara, manambady izy ny tena marina. Nefa izay roa tena samy love dia diso ve za raha toa ka hiteny hoe mba ataovy maty le vady mahatratra anay dia avy eo mamono tena. Ataoko milay ny ampahafolon-karena fa mba tanterao ny nofinofiko hoe mba andra hain'i rery izy fa tsy mangalatra foana ny toroko. Foko efa potika, manantena fitiavana tsy hitambarana tsony. Dia raha haka olo loto mandry enao dia mba lery loha tsony. Efa voarakitra ao anatin'ny didy folo, raràna ny mangala-badin'olona. Ka. Tsisy ka, tsy afaka hamaly ny fangatahanao aho. Ha! Aza mba atao an'io moa e. Haiko ianao fa be fitiavana sady mpamaly vavaka. F'iny ankiziko iny tiako mba ho ahy re. Mba miangavy mora eo ianao mpiamina anay. Alevo mody any aminao zay tsy maty ohatra fankam-panahy. Zay fa lasa rediredy ditran'izay zaza zany.